Salama antsika jiaby, tafaverigny soamantsara ato agnatin'ny page Facebook, indrindra fa ny vidéo miteniteny foagna ny taretratsika amin'izao fotoagna zao dia vidéo mikasiky karama, satria be dia be tsika magnontany hoe ohatrino marigny karama agny an, karakory marigny dépense agny. Be dia be tsika magnontany an'izay, tegna merci antsika jiaby. Fa niresaka antsika tamin'igny hoe ah, falifaly za fa hianatra tomobile amizay, fa mama lasa agny andafy hipetraka amy tragno vato amizay, fa ranabavy lasa agny andafy na zoky rahalahy lasa agny andafy zay. Natao ity vidéo ty tsy natao ampihemotro anao ho andeha andafy zay, tsy natao ampatahotro anao andeha andafy, satria karaha ohatra hoe sao de tsisy fiovoaragna raha za non tsy agny, fa mila hainao hoe anao tany andehananao, ino marigny raha miandry za tonga agny. Ok, lasa tsika. Ny karama farany ambany amizao 15,25 $ par heure, 15,25.